Nalaza be tamin'iny herinandro iny fa nahavita fisoratam-panambadiana ny reny niteraka any mpanakanto Wendy Catalina izay isany nanaitra ny maro raha vantany vao nahita an'izany niparitaka eran-tambazotra Facebook tao ka nipitsipitsony mahakasika an'izay no fakafakena amintsika atao anatin'ity vidéo ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsarovao hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny vidéo zay lefa na isan'andro eto. Tsy ampendrela mo isika fa avy hatrany tonga de vavany ndao ary. Ny tonga tsy miarahaba hono ny namantesitra ka dia faly miarahaba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity ny tenako amin'ity androandroany ity. Arak'izay efa natsipoko triam-piantohana izay mo dia ny mahakasika ny raharam-panambadiany reny niteraka ny Wendy Catalina no tena imatimatisantsika atao anatin'ity vidéo ity. Fa mialohany hanarantsika an'izay dia andao aloha fantarantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Ao anatin'ny vaovao ny mpanakanto dia fantatra fa namoaka rakikira izay nampiara-peo ny mpanakanto Andriambavilanitra Arna sy ny mpanakanto César izay samy manana ny lazany mo izy roa ireto ary hita fa tena tsara dia tsara izany vokatra izay vonavoakan'izy ireo izany amin'izao fotoana izao satria tao anatin'ny andro vitsimonja dia efa betsaka sahady ny mpankafy sy ny zara an'izany vokatra izay fampiaraham-peo nataon'ny mpanakanto Arna sy mpanakanto César izany. Midika izany fa tena mbola ao anatin'ny herijikany tsara ireto mpanakanto roa izay samy kalaza ireto amin'izao ankehitriny izao ka dia mirary ny soa sy ny tsara ho azy ireo hatrany ary ainganeka hiakatra amin'ny avo indrindra eny izay laza efa ananan'izy ireo efa hatramin'izay ka mandraky teny androany izay. Etsy ankilan'izay mbola ao anatin' izay resaky ny zavakanto izay hatrany dia fantatra fa voavy nankalaza ny tsingerin-taona nahaterahany ny mpanakanto Andriambavilanitra Jaovavy izay isan'ny mpanakanto manana ny lazany ary tao anatin'ny gadona Densolmo no tena nahitavantsika an'izany mpanakanto Jaovavy izany izay nankalaza ny tsingerin-taonany tamin'iny androny 10 Janoary iny ka dia mirary ny soa sy ny tsara ho an'ny mpanakanto Jaovavy hatrany izay mpanao an'ity resadresaka isan'andro ity ary ihany koa ainganeka hitombo laza hatrany izany mpanakanto Jaovavy izany rehefa avy tsy hitantsika izy tao anatin'ny fotoana vitsivitsy moa izay dia somary tsy tazana namoaka hirafiry ny mpanakanto Jaovavy noho ny antony izay fiterahany mo no tena isany nahatonga azy tsy afaka namoaka hira izay satria niteraka ny mpanakanto Jaovavy ary amin'izao fotoana izao kosa dia antenaina fa hiverina ary retour en force am'izay izany mpanakanto Jaovavy izany ka dia miomana sahady isika mpankafy an'izany mpanakanto Jaovavy izany. Etsy ankilan'izay ao anatin'izay resadresaky ny mpanakanto zay fantatra ihany koa amin'izao fa tena ao anatin'ny fanomanana ny rakikirany sy ny rakitsariny ny mpanakanto Sily izay isan'ny mpanakanto Andriambavilanitra manana ny maizy azy satria isily dia mpanakanto feno dia feno noho ny amin'ny maha-mpanakanto no sady mahay mandihy no mahay mitendry azy dia izany ka tena mpanakanto feno dia feno izany mpanakanto Sily izany ka dia eto am-piandrasana an'izay vokatra vaovao izay hoavoakan'ny mpanakanto Sily izay isika amin'izao fotoana izao. Mariazy hafakely indray no niseho tany Sambava tany izay fantatra fa nisy ny mpivady izay nanao mariazy na dia teo aza ny rivodoza izay mahery vaika ka tsy naharava ny afim-pitiavana izay miridarida tao ampon'izy ireo ka dia miarahaba sy mirarisoa ho azy mivady izay vita soram-panambadiana nandritra ny orana mikija sy rivodoza tao Sambava faritry Sava tamin'ny androny Sabotsy 12 Janoary 2024 iny
izany ka tena fitiavana satria na dia mafy azy zany rivodoza dia tsy mahasakana an'izany fifankatiavany izy roa ireto zany ka noho izany ny soram-panambadiana vita ary ny tsodrano azo avy amin'ny alalany izay cyclone izay ka ainganeka mba ho lambana koa ka faty no isarahana ary mahareta tokantrano ianareo mivady izay tsy nikely soroka na dia teo aza izay rivodoza mahery vaika izay ary tsy nataonareo sakana ny tsy hanaovanareo an'izay soram-panambadianareo izay maromaroa ny tahaka anireto mpivady roa ireto izay tena naneo fa ny fitiavana no lehibe indrindra ao anatiny izay resaka soram-panambadiana izay atrany isany azo lazaina fa volana tsara ho an'ireo mpifankatia izay nahavita soram-panambadiana moa ity volana janoary ity indrindraindrindra fa nanomboka tamin'iny folo janoary iny ka isany nahavita soram-panambadiana tao anatiny izany ihany koa ny reny niteraka any Oendikatalina izay nanao soram-panambadiana tamin'ilay olotiny tamin'iny androny folo janoary 2024 iny tsy iza moa izany reny niteraka any Oendikatalina izany fa Flora Rakotomalala izay nahavita soram-panambadiana tamin'ny ilay olotiny izay antsoina hoe Bruce maro ny taitra sy talanjona raha vantany vao nahita an'ilay sary niparitaka iran'ny Facebook amin'izay fisoratam-panambadiany reny Oendikatalina izay sy ilay olotiny satria mantsy araky ny hitany ireo olona izay mpanaraka an'izay tamazotran-tserasera Facebook izay dia efa misimisy ihany ny olotiny reny Oendikatalina izay hita niparitaka tao anaty Facebook izay niaraka tamin'izay fa tsy ho voatanisantsika eto moa izany rehetra izany nefa tadidio fa matoa ireny rehetra ireny mbola tsy nisy sahy nampiakabady azy tahaka ny nataony Bruce zao dia midika izany fa mbola tsy anjara ireny rehetra efa lasa ireny satria ny olona tsirairay dia samy manana ny anjara tandrify azy avy fa tsy misy olona very anjara izany ary ny fitiavana dia tsy voafetra ny taona izay moa ilay antsoina hoe l'amour n'a pas d'âge fa rehefa fitiavana tena fitiavana dia tsy ho ravan'izaniza ary tsy olana mihitsy izay hoe elanelan-taona sy ny fiaviana ary ihany koa eo amin'ny resaky ny farim-piainana tsy mitovy izay sy ny saranga tsy mitovy fa rehefa mifankatia dia tena mifankatia ary izay moa ny tena fitiavana madio ka tsy misy izay hoe hiasana saina amin'izay resahan'olona any fa ny fitiavana ihany no voizina ary iny ny kolokoloina tsara fa ny vavan'ny mpanaratsy tsy maintsy misy foana ka dia mirarina soa sy ny tsara ho azy roa ireto izay vao nahavita soram-panambadiana izay mba hilamina tsara ao anatin'ny tokantrano mafana sy feny fitiavana ary ainganeka aharitra hatramin'ny farany izany fifankatiavany izy ireo izany izay sy zay moa ny masaka azo naroso tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatra ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video zay lefa nahita isan'andro tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa